ry tompo Andriamanitra io nanolo tegna ho foaty ny zanakanao fô fatrapitian'izao tontolo zao. Ke mianta aminao zahay mbo ampio zahay izotra malakilaky agnatony anazy. Fô izy Andriamanitra velogny sy manjaka miaraka aminao ny fanay masiny amin'ny tongo mandrakizay. Amen. Alady fadimy amin'ny karemy tsikelikely magnatony ny pakatsika ny fotokevitra aroson'ny liturgia ny tenin'Andriamanitra amin'izao alady fadimy zao dia hoe ny fitraofagna amin'ny Kristy dia fisarahana amin'ny fahotana, fagnambilana ny fahotana ary fanombohan'ny fiainam-baovao. Ny vakiteny voalohany nalaigny ato amin'ny boky Isaia mpaminany amin'ny toko fa 113 mikoragna amintsika fagnantenana izay ambaran'ny mpaminany Isaia ireto vahoaka Israely Bahabo agny Babilône nanjary andevo fotoagna sarotra tokoa ary fotoagna mafy de mafy ny aignan'ireto vahoaka Israely reto. Io ary fa ny mpaminany dia manana andraikitry ampatsaro ny atsaram-pon-Janahary, ampafantatra fô Janahary tsy mamotriaka ny vahoakany, tsy magnambela ny vahoakany, indrindrandrindra fô ny vahoakany agnatin'ny fotoan-tsarotra agnatin'ny fanandevozana. Naozy ny Isaia mpaminany, aza mahatsaro ny zavatra lasa intsony ary aza mihevitra ny zavatra taloha, fô indro zaho hagnano zava-mahagaga vaovao, efa hiposaka izy zao. Fagnantenana amian-Janahary amin'ireto vahoakany. Fa mitaky kosa izany fagnantenana izany, mitaky finoana, mitaky fibebahana avy amin'ireto vahoaka ireto, mbo afahan'ny Janahary mahazo toerana amin'ny fiainan-jareo, mbo afahan'ny Janahary magnamia zareo fiainam-baovao. Ary izany fiainam-baovao zany hitatsika taratra koa ato amin'ny vakiteny faharoa zay nalaigny tato amin'ny taratasin'ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tagny Filipi amin'ny toko 3. I Paoly mikoragna amintsika taloha hely izy ty. Paoly mikoragna ny fiainagna anazy taloha, izy zay fatra-pagnaja ny lalàna, izay tegna nagnaja ny lalàna ary nagnenjiky ny eglizy. Fô rehefa nitrotro tamin'ny Kristy ndraiky Paoly dia niaigny fiainam-baovao, nanomboko fiainam-baovao. Misy raha aroa karazany izay voasoratra ato amin'ny vakiteny faharoa. Voalohany, i Kristy mihitsy no nanana inisiativy nagnantso an'i Paoly. Dikan'izany dia hoe ny famonjena dia fahasoavana avy amin'ny Janahary, avy amin'ny Jesosy Kristy. Ny faharoa dia ny fitraofagna amin'ny Kristy, araka ny volaniko tamin'ny fanombohana teo, ny fitraofagna amin'ny Kristy dia rupture, fisarahana amin'ny passé izay ratsy, fisarahana amin'ny fahotana ke hidirana amin'ny fiainam-baovao. Satria mitrotro amin'ny Kristy dia manomboko fiainam-baovao. Naozy masinda Paoly, rehefa ataoko fatiantoko avokoa izy masinda Paoly ny zavatra rehetra raha hoarina amin'ny fambonian'ny lalàna fahalalana an'i Jesosy Kristy tompo. Fô ny fitiavako anazy no namoizako ny raha jiaby. Fiainam-baovao tanteraka no idiran'ny masinda Paoly. Karaha zany koa i evanjely izay mitantara amintsika ilay viavy azony jangajanga. Rehefa navelan'i Jesosy fahotana dia manomboko fiainam-baovao. Zaho koa tsy manameloka anao, mandiana aza manota itsony amin'ny hoavy. Ny evanjely ao amin'ny Joany toko 9 mikoragna amintsika araka mivolaniko teo ny ty viavy azony jangajanga. Raha amin'ny lalàna ny Moïse agny amin'ny boky Levitika, boky Deutéronome,
ny viavy koa azo mijangajanga dia balibalam-bato dikan'izagny mendriky ny foaty ary vonomofo aty. Dia reto farisianina sy mpanoradalàna natakatra ty viavy araiky ty ijangajanga dia nindosiny amin' Jesosy. Karakory ianao maître, azone takatra ny njangajanga viavy ty. Ino hevitrinao? Mbo akany fanahy anazy ozy ny evanjely, akany zareo fanahy an' Jesosy mbo azahoagna raha agnamelohagna an' Jesosy koa. Jesosy izy koa boka Jesosy mamaly hoe oke ary fa manjary vonogna izy, ino araky ny mpampianatra tsara mpamindra fo an' Jesosy dikan'izay tsy mpampianatra tsara zany izy. Fa rehefa magnano hoe aza vonogna ndraiky izy, teo izy reto mpanoradalàna sy farisianina, anao zany manohitry ny lalàna. Dia tegna fandriky atao amin' Jesosy Kristy. Dia ino zany ny raha nataon'i Jesosy Kristy? Raha nataon'i Jesosy Kristy dia niondriky ary nanoratra tamin'ny tany. Nanoratra tamin'ny tany. Mampatsiaro an'ilay Andriamanitra nanoratra ny lalàny tamin'ny vato tany amin'ny tendrombohitra Sinai tamin'ny andron'ny Moïse. Dia rehefa tsikelikely, rehefa nitraka Jesosy, agambarana koa Jesosy nanoratra tamin'ny tany fa Zagnahary izy raiky no mpagnano lalàna no mpitsara. Satria izy no nanoratra ny lalàny tamin'ny vato teo tamin'ny andron'ny Moïse. Teo Jesosy farany hoe zay tsy nanota taminareo no aoka ambalabala vato ananjy voalohany. Antso mandefa amintsika tsiraikiraiky. Atsika tsiraikiraiky no tokony prendre conscience ahatsapa-tegna fa atsika tsiraikiraiky no mpanota. Atsika tsiraikiraiky dia mpanota ary tokony agnambela le vato efa voafomo agnatin'ny tagnatsika ambela fo tsy ambalibalan'olo. Atsika tsiraikiraiky no antsovin' Jesosy Kristy agnambela ny vato amin'ny tagnatsika tsy agnalabaraka olo. Atsika tsiraikiraiky no antovin' Jesosy Kristy tsy hiketrin'olo fa ny fikitregnan'olo, ny fivolagnana raha ratsy momba olo, ny fankahalagn'olo dia mitovy fa mbalibalam-bato olo araiky ke mamono anazy. Tamin'ny farany moa dia i Jesosy izy raiky ndraiky ty viavy azo njangajanga ty tavela teo satria nandritaka aby jiaby nandeha satria ny raha voyen Jesosy Kristy tamin'ny conscience ny tsiraikiraiky fa nareo io koa neka mpanota. Ozy ny masinday Agostino ity viavy araiky ty magnoloagnan' Jesosy Kristy ny fahantrany sy ny fahasahiragnany magnoloagnany famindram-ponjanahary tegna tsara. Ireto olo reto te ikondane an'ity madamo ty Jesosy Kristy te agnavotra an'ity madamo ty, te agnavotra an'ity viavy azo avy njangajanga ty satria tsy niafatesa ny mpanota no tadiavin-janahary no tadiavin' Jesosy fô ny ibebahany mpanota tsiraikiraiky aby ny ibebahany ke ho velogna izy. Ao Jesosy hoe andao mandiana ary aza manota amin'ny ho avy. Jesosy manokatra lalam-baovao, manokatra fiainam-baovao araka ny volagnitsika tamin'ny vakiteny voalohany sy vakiteny faharoa. Fiainam-baovao izay amiany noho ny famindram-pony. Fiainam-baovao zay mitaky ezaka avy amintsika mbo tsy hanota eky. Invitation mandeha amintsika tsiraikiraiky. Jesosy koa mamindra fo aminao ary mamindra fo aminao. Jesosy dia manokatra aminao lalam-baovao mba afahanao mandroso. Riksanavana amin'izao karemy zao atsika dia antsovigny alakono ny kilema sy ny fahotantsika tsiraikiraiky angaho pardon amin-janahary. Fô ny famindram-ponjanahary dia mampiavagna atsika. Ny famindram-ponjanahary dia magnome atsika fiadanana. Ny famindram-ponjanahary dia magnamia chance atsika anomboko fiainam-baovao. Riksanavana aza matahotro mangataka fifonana amin-janahary. Aza matahotro magnatony zanahary mifona aminazy fa be famindrampo tokoa izy ary tiatsika dia tiatsika. Rehefa mamindra fo amintsika izy dia magnome atsika fiainam-baovao. Bon dimanche.